Miarahaba tompokolahy finaritra tompokovavy ankafaliana indray no anolorana anao ny mety toetry ny andro ary ho an'ny telo andro manaraka amin'ity anio ity. Ao anatin'izay telo andro manaraka izay dia isika moa efa tafiditra ao anatin'ny ririnina mangatsiaka ny andro amin'ny ankapobeny fa raha ny telo andro manaraka dia misy aloha ny fandalovana rindrin-drahona ato atsimon'ny nosy ato ho ato izany hoe raha atao izany ny tombatombana dia Any ho any amin'ny alarobia indray vao miverina ny tena hoe voninandro ririnina, izany hoe mangatsiaka hatramin'ny atoandro ara izany dia mangatsiatsiaka ny andro. Jerentsika amin'ny antsipiriany izay toetry ny andro izay. Ho an'ny rahampitso maraina izao dia maina aloha amin'ny ankapobeny manerana ny nosy. Mety misy hatrany ny andian-javona amin'ny faritra sasantsasany aty amin'ny afovoan-tany, aty amin'ny tapany atsimon'ny afovoan-tany. Ny orana malefaka dia aty amin'ny faritra Ambatosoa sy Maroantsetra, Mahajanga Antalaha iny no ahitana izany, tapany atsimo Sava izany. Dia misy tandrifin-drahona kely aty amin'ny manodidina ny Nosy Be aty. Tolakandro kosa indray dia mbola mitohy hatrany ilay tandrifin-drahona kely izay ho an'ny Ambilobe sy aty amin'ny tapany avaratra Analalava iny. Amin'ny ankapobeny kosa dia maina ny faritra ankoatran'izay fandimbiasan'ny rahona sy ny masoandro. Raha ny vinavina ho an'ny maripana ary dia manodidina ny 23 ka hatramin'ny 24 no mafana indrindra raha ny aty amin'ny afovoan-tany. Morontsiraka atsinanana kosa dia 27 ka hatramin'ny 29 Manodidina ny 30 ka hatramin'ny 34 any andrefana ny Nosy any. Raha manerana ny Nosy kosa no jerena dia 36 degré celsius no mafana indrindra Maevatanàna sy Antsohihy. Anohiantsika ny toetry ny andro dia ny alatsinainy kosa indray mbola saika maina hatrany aloha manerana ny Nosy. Misy tandrifin-drahona miserana ihany morontsiraky ny faritra atsimo atsinanana sy amin'ny Taolagnaro iny na izany na tsy izany fa ny ankoatr'izay izany dia maina. Raha ny tombatombana ho an'ny maripana dia manodidina ny 23. Mafana indrindra dia amin'ny afovoan-tany, ny maraina somary mangatsiaka ny Vakinankaratra, manodidina ny 25 ka hatramin'ny 31 morontsiraka atsinanana ary dia 29 ka hatramin'ny 35 morontsiraka andrefan'ny Nosy, tafakatra 37 kosa mafana indrindra dia Maevatanàna. Amaranantsika an'izay toetry ny andro izay ary dia ny talata efa somary mipetraka kely ny tsiokan'ny rivotra avy aty atsimo atsinanana, ahitana orana ny morontsiraky ny faritra Vatovavy sy Fitovinany atsimo atsinanana Antalaha aty amin'ny Taolamiaro iny. Misy orana ihany koa morontsiraky ny Ambatosoa sy Analanjirofo sy aty amin'ny Antalaha. Ny ankoatra izay dia mbola ho maina hatrany hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Maripana voavinavina raha ho an'ny talata dia 22 ka hatramin'ny 23 mafana indrindra. Aty amin'ny faritra afovoan-tany, 27 ny morontsiraka atsinanana, 31 mihoatra ny morontsiraka andrefana, raha ny mafana indrindra ho an'ny talata kosa manerana ny nosy aloha dia 35 degré celsius any Antsohihy any. Mankasitraka anao indray nanaraka izay hatramin'ny farany ary dia manasa anao amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.